Miarabantsika rehetra amin'ny anaran'ny tompo. Vaovao samihafa momba ny pejy marika 1615. Izay indray no ifampizarana amintsika amin'ity vidéo anio ity. Araka nefa fantatsika raha mpanaraka ity pejy ity ianao dia volana vitsivitsy zay nisy ny tetikasa Genesis 24 izay nalefa teto amin'ity pejy ity. Ilay plateforme natao indrindra hampionana ny tanora kristiana lahy sy vavy 5 taona mihoatra mbola tsy nanambady, mbola tsy niteraka izay te hiroso amin'ny sehatry ny fanambadiana. Dia nanodidina ny efajato teo nareo no nandray anjara tamin'ny tetikasa iny. Dia tamin'ireo efajato ireo 80 ihany ny lehilahy izay nandray anjara. Dia mazava ho azy fa eo amin'ny 27 zany ny vehivavy, kanefa amin'ireo 27 ireo dia 80 ihany koa zany no mety ahitana olona izay fanandrify aminy satria 80 fotsiny ny lehilahy. Dia eto zany dia efa mampahery sahady anareo vehivavy marobe izay mety tsy voantso mihitsy ao anatin'io tetikasa io satria vitsy ny lehilahy izay nandray anjara. Ary mbola manentana ihany koa ny lehilahy izay mbola vonona, mbola te hisoratra anarana ao anatin'io tetikasa io, mbola afaka misoratra anarana isika ny lien ahafahana miditra amin'izany dia io ambany io izay miaraka amin'ity vidéo ity. Dia efa marobe no ampionina amin'izao fotoana izao ampifandraisina dia hoentina mbavaka ho lazaina amintsika foana ihany ny vokatra rehefa misy zany. Ny zavatra faharoa izay tsara fantatsika koa dia nisy ny antso izay natao teto amin'ity pejy ity ny amin'ny hoe fiaraha-miasa ho amin'ny fitoriana ny filazantsara satria ho asiana sous-titre amin'ny teny malagasy, amin'ny teny frantsay, amin'ny teny anglisy ny vidéo rehetra. Dia isorana n'Andriamanitra moa fa teo amin'ny 50 sy 900 teo eo no nanolo-tena zany ny soratra anarana tamin'izay tetikasa izay. Dia amin'izao fotoana izao efa manana ekipa 20 zany mahery eo ity pejy ity izay efa miasa any ambadika any mitsinjara ireo olona ireo izay miparitaka manerana izao tontolo izao moa ireo ekipa ireo mampiasa ny talentany daholo amin'izay le fitoriana filazantsara izay. Dia mbola tsy mivoaka le izy amin'izao satria ny vidéo anankiray dia mbola tsy maintsy mandalo ekipa be dia be, mandalo amin'ny fanaovana saisie aloha ny ekipa mpanodika ny teny malagasy vita dia tsarainina indray le teny malagasy iny, mandalo amin'ny ekipa hafa indray dia ekipa hafa indray no mandika anazy amin'ny teny frantsay, hafa indray no mitsara anazy amin'ny mitsara le teny frantsay, hafa indray no mandika ny teny anglisy, hafa indray no mitsara le teny anglisy, hafa ny mpanao sous-titre. Dia nipitapita be ohatran'izay zany le vidéo anankiray zay vao vita dia izay vao inserena aty amin'ny YouTube sy any amin'ny Facebook zany le sous-titre rehefa vao dia ho hitantsika. Fa any amin'ny afaka 10 volana na 1 bolana no any dia vinavinaina mety izy vidéo 50 efa vita sous-titre zany amin'ny teny malagasy, amin'ny teny frantsay, amin'ny teny anglisy ho hitantsika fa efa miasa daholo ireo olona 50 sy 900 ireo. Misy amin'ireo koa izay mpitondram-bavaka fotsiny ao anatin'izao tetikasa izao, misy ekipa maromaro koa izy ireo raha mbola mazoto ianao mbola vonona ianao te hiara-iasa ampiasa ny talenta sy ny fanomezam-pahasoavana izay nomen'Andriamanitra anao ho amin'ny fitoriana ny filazantsara dia mbola raisina tanandroa ao anatin'izany. Dia mbola io lien io ihany koa miaraka amin'ity vidéo ity no ahafahanao miditra indray ao anatin'izay hoe misoratra anarana ho volontaire hiara-iasa amin'ity tetikasa pejy marika 1615 ity. Dia marobe koa nareo no misoratra anarana hoe ho mpanohana izao tetikasa izao, mpanohana amin'ny lafiny rehetrarehetra na ara-kevitra na ara-pitaovana amin'ny zavatra isan-karazany dia mbola mandray ihany koa ao anatin'izany. Ny zavatra manaraka izay tsara fantatsika dia izao ny vaovao. Voalohany indrindra dia ny fitoriana filazantsara tsy tokony hijanona ho an'ny olon-dehibe ihany fa tokony izy koa ho an'ny ankizy. Koa dia manomboka amin'ity volana ity manomboka amin'ity herinandro ity isaky ny alarobia dia isorantsika Andriamanitra fa isy zany fampianarana hira izay ho tanterahan'ny Zoko Davida eto amin'ity pejy marika 1615 ity. Dia le fampianarana hira tena hoe hira kristiana dia ho ampianarana ny ankizy dia le hira zany azontsika ampiasaina na any amin'ny fivorim-piangonana, any amin'ny fivorim-pianakaviana na aiza any amin'ny sekoly alahady dia amin'izay fotoan'izay ny ankizy rehetrarehetra dia mba misy hira tonga dia hiraisana miaraka hay daholo zany dia hira kristiana. Koa dia rehefa tonga ny alarobia zany ho antsika ray aman-dreny dia mba omeo any zanakao indray le telefona, ilay iPad, ny ordinateur dia mba asivy manaraka an'ilay izy eo izy fa tena fampianarana mihitsy ilay izy, fa tsy hoe alefa fotsiny le clip fa tena ampianarina mihitsy misy fihetsika mihitsy ao anatin'izany. Dia mety izy fizarana tenin'Andriamanitra, fizarana tantara kely ho atao Zoko Davida eo fa tena hoe fitoriana filazantsara ho an'ny ankizy kely mihitsy zany no tanjona ao anatin'izay. Dia hoentintsika mbavaka mba ho tanteraka soamantsara izay tetikasa izay. Dia ny zavatra farany izay ho resahako amintsika dia ny hoe efa fantatsika, efa hitantsika herinandro vitsivitsy lasa zay fa misy ilay hoe tantara marina izay zaraina eto amin'ity pejy ity.
io ndray dia fijoroana ho vavolombelona izay itsika mpanaraka ny pejy no asaina andray anjara fanomezana sehatra ho antsika io zany ahafahantsika mitory filazantsara ihany koa eto amin'ity pejy ity. Maro be tsika nanaovan'Andriamanitra zavatra mahagaga fa tazomintsika fotsiny ihany ilay izy, nefa dia Andriamanitra ny tenany amin'ny salamina hoe atao fantatra any amin'ny firenena rehetra ny asany, ka dia zarao tonga ny fotoana anambarahanao ny asa mahagaga izay nataon'Andriamanitra teo amin'ny fiainanao. Soraty ilay izy dia alefaso MP amin'ity pejy ity na alefaso any amin'ny adresse email mk16.association@gmail.com. dia izahay mbola hitsara ny teny malagasy dia izay vao andefa izy. Aza atao lava loatra fa raha ohatra mampiasa ordinateur anao dia ataovy manodididina ny 1000 mots eo zany ilay fijoroana vavolombelona, dia na izany aza atao sakan'izay fa dia alefaso foana soraty foana dia izay no mandritra an'izy. Tena hoe anonyme tanteraka io fa tsy miparitaka, ny tenako ihany no mahafantatra hoe iza ity olona izay nisoratra anarana nandefa le izy ity, fa avy eo ny fanamboarana kely an'ilay teny malagasy ihany no mety hisy olo-kafa no hiandraikitra zay satria manana mpitsara teny malagasy ato anatin'ity pejy ity. Dia le zavatra izay ho alefa koa dia anonyme tanteraka satria tsy any amin'izany no lahara-pahamenao tsy hoe iza ny nandefa n'ity tantara ity, fa dia hoe inona le asa mahagaga izay nataon'Andriamanitra teo amin'ny fiainanao. Raha mijerytsika ny tantara misoratra masina dia tsy fantatsika hoe izy ty olona ity nahoana, fa dia hoe misy an'izao fotsiny ny tranga dia notsika izy dia raisitsika izy hoe asa mahagaga izay nataon'Andriamanitra. Dia ohatran'izay zany ny foto-kevitra izay raisina amin'ny hoe tantara marina io ka dia alefaso dia ho aparitaka ho alefa ato amin'ity pejy ity izy mba hifampahirezana hifampizarana ny amin'ny hoe manao zava-mahagaga Andriamanitra. Izay ny vaovao izay tsara ho fantatra azo ambara aloha hatreto mbola hisy ihany fotoana manaraka anazavana antsika ny amin'ny tetikasa ho an'ny taona 2024 eto amin'ity pejy ity fa dia hoeto ambavaka ry havana. Dia tsy mora akory ny manatanteraka ny fitoriana filazantsara, indrindra raha tena hoe ny hazo fijaliana no torianao ilay Jesosy Kristy izay maty sy nitsangana tamin'ny maty, rehefa izany no toriana hoe any lalatokana azoana famonjena dia fatafitoinana foana zany ho an'ny jentilisa. Kanefa dia tsy maintsy toriana ny filazantsara ary dia mangataka fanohanana ambavaka avy amintsika tsiraray avy. Raha teo mpanohana izao tetikasa izao anao dia misoratra anarana ihany koa ao amin'ilay lien izay hitantsika eo ambany io zany. Dia mirary soa antsika rehetra ho an'Andriamanitra ny voninahitra. Amen.